Dia amin'ny firenena lehibe indray lasa navavonalana no eo amintsika tsirairay avy amin'ity andro androany ity an. Faly be indray ny tenako mahita anareo eto androany an. Dia manona fiadanan'ny Tompo amintsika tsirairay avy. Dia fiadanan'ny Tompo anie an hanapaka anatintsika rehetra rehetra izay hitratrantso eto indray amin'ity androany ity an. Dia misaotra anao koa tonga miaraka aminay eto an. Dia fiadanan'ny Tompo anie ho antsika rehetra rehetra. Ny Fanahy Masina anie hamangy anao any an-tokantrano amin'ny alalan'izao fandaharana izao. Dia tonga soa eto indray an. Dia faly be mahita anareo an. Dia raha androany ianao vao tonga eto dia faly izay mandray anao hoe miteny hoe tonga soa ianao an, dia raisina tahaka ny fianakaviana fianakaviana ao amin'i Jesosy mihitsy moa e, aleloia, koa dia mahareta hatramin'ny farany an, tsy tongatonga fotsiny teto ianao fa misy raharaha ilan'ny Tompo anao e, izay ny azoko lazaina. Andao aloha tsika ary an, hifampiarahaba, ranabavy Marie Jo niditra voalohany teto, tahin'ny Tompo ranabavy Marie Jo an, tahin'ny Tompo manokana ianao an, ranabavy Aina, ranabavy Selina, Rodine Marie, Berthe Saba, Yama, dia Razana Monica, Elisa Tsiala, Tojo Michael, Eric Araka, Tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra, Geneviève Randriamananjara, Andrina Suzelle, Lovely Tina, Angela Io, dia ao ihany koa ry Tsiry Amboara Miel, Côte Camarade an'i Jesosy, Fleur, Becky Rolande, Fintsoa, ao ihany koa i Razafintsalama Jean Angelin, Tahin'i Jesosy an, dia ao ihany koa Aimé Manambotsoa, Thierry Ralibenja, tonga soa daholo an, Olga Ranorosoa, Bakay an, Yama, dia Itody an, Rahantanirina Marie Charline, dia Maman Valitiana, Haleloia, hum, dia mampiasa soamatsara Ranabavy Tsiry Amboaramiel, Rolly Anis, Marie Jo, efa narabaiko teo, Bakay, Erika Erika, izay tsy Erika Raky akory, dia tahin'ny Tompo ihany koa Haja sy Kapatitsia, dia tahin'ny Tompo Soameva, Berthe, tahin'i Jesosy nareo rehetra rehetra, tonga soa tsika tsirairay avy an, dia mahareta hatramin'ny farany. Mialohan'ny zavatra aloha dia andao aloha tsika hivavaka fanombohana, apetratsika am-pelatanan'Andriamanitra izao fotoana izao an, dia andao hametraka izao fotoana izao am-pelatanan'Andriamanitra isika ka ampandrotsika ny anabavintsika Nathalie, Rasoheriniaina Nathalie izay mpikambana tao anatin'ny groupe izay maharesy an, izy no hivavaka fanombohana amin'ity androany ity. Koa dia tahin'ny Tompo ary tsika rehetra dia mino finaritra dia hiverina eto ary avy eo hiaraka isika amin'ny adiny iray sasany eo hihaino hira vavaka toriteny aho famelabelarana. Androany ny olona hiaraka amiko eto ny ekipa dia Ranabavy Nathalie no hivavaka fanombohana, Rahalahy Jonathan no hitoriteny ary dia Ranabavy Yama no hivavaka ho an'ny firenena. Dia tahin'i Jesosy Koda Léonie. Izay no mbola tsy voaravako teo an, Elisa tsy hiala. Ndao ary, tahin'ny Tompo ary an, isika rehetra mino finaritra. Rahavavy Nathalie, anao ny fitenenana. Aleloia. Ndao ary. Vetivety fotsiny tsika tao ary. Tahin'ny Tompo Pasitera dia tahin'ny Tompo isika rehetra hiarivavaka ratsika hanombohantsika ny fotoana. Ry Andriamanitra Ray Masina tsara indrindra o mbola faly sy midera Anao izahay amin'izao fotoana nomenao anay izao. Indrindra Andriamanitra o, izao fandaharanay izao, vavaka fiambenana izao, tantano izahay Jesosy malala o amin'izao fotoana izao. Ary enga anie Andriamanitra dia samba hay anjara ny tsirairay aby izahay raha miala eto. Indrindra Jesosy dia ny fonay ka sy ny Fanahinao Masina mba hahay handray ny Teninao Masina amin'izao fotoana izao. Ary eto Jesosy malala ô, ny mpanomponao izay hitondra izany Teny izany. Ô Pasitera Melabelitra hivavaka ho an'ny firenena Jesosy malala ô, tantano sy vimbina anie izahay. Ary enga anie ny Fanahinao Masina anie hanendry izany lela ny mpanomponao izany hanampita izany Teny izany aminay. Eto koa Jesosy mbola maro izay mangetaheta. Hihaino ny teninao masina ianao anie mahafaingana ny diany mba ho tonga eto amin'izao fotoana izao ary indrindra Jesosy malala ny devoly sy ny satana izany tsy ho manankery tsy ho manampahefana fa torin'ny ranao masina amin'izao fotoana izao dia voninahitra dia ho anao irery ihany Andriamanitro Aleloia Amen. Haleloia, isaorantsika an'Andriamanitra izany vavaka nentin'ny anabavintsika Nathalie izany dia tahin'ny Tompo ianao ranabavy amin'izay rehetra ataonao a, misaotra ny fandraisana anjara, zava-dehibe ny fandraisana anjara, tsy dia matetika moa izy no hitantsika eto a, hitantsika izy androany a, dia mankasitraka antsika tamin'ny fandraisana anjara izay nataony. Andao ary tsika aloha ary hanao hira anankiray an. Ety am-panombohana dia tiako ianao an mba mamy izany vavaka izany, mahafinaritra, fohy fa tsara. Aleloia. Sady miarahaba ihany an, Preta Marie, Marie Gilda, dia Fleur, izay mbola tsy voaravaka ihany angamba ny arabaiko an. Eny ary. Razana Monica, tonga soa daholo. Andao ary tsika aloha ary an, hanao hira anankiray. Dia aorianan'ity hira ity, ao anatin'ity hira ity ianao maka toerana tsara, dia haka baiboly an, dia andao tsika hihaino tenin'Andriamanitra rehefa avy eo an, hiditra eto Rahalahy Jonathan hitondra tenin'Andriamanitra amintsika. Andao ary an, hihaino hira tsika dia te hanao an'ity hira ity aho hampahery anao manao hoe aza manahy ianao an, aza matahotra, hain'i Jesosy ny momba anao, Aleloia, na matory ianao na mifoha na mipetraka ianao na mijoro an, tahin'ny Tompo tsika rehetra rehetra. Aza manahy ny ampitsonao ianao Fa tsy fantatrao izay asehony Aoka ny lanitra no banjininao Izy Tompo mijery anao Mandre ireo fitarainanao Aza manahy ny amin'ny ho avinao ianao Mbola maro ireo adidy miandry anao Ireo fikasana sy ireo nofy anatinao Tano mafy aza manahy Kristy mihaino ny vavakao. Aza malahelo ianao. Hain'ny Tompo ny momba anao. Ny finoana no mahavonjy anao. Mitesy asany anao. Fahagagana zay ny atao. Aza manahy ny ampitsonao ianao fa tsy fantatrao izay asehony. Aoka ny lanitra no banjininao, Izy Tompo mijery anao, mandre ireo fitarainanao. Oh aza Aza manahy manahy ny ny amin'ny amin'ny ho avinao hoavinao ianao. Mbola maro ireo adidy miandry anao. Ireo fikasana sy ireo nofy anatinao. Tano mafy aza manahy, Kristy mihaino ny vavakao. Aza malahelo ianao. Hain'ny Tompo ny momba anao e. Hain'ny Tompo ny momba anao. Ny finoana no mahavonjy. Aleloia. Mahafinaritra izany an. Hain'ny Tompo ny momba anao e. Aza matahotra ianao. Aleloia. Mahafinaritra anay Nirina. Mampisy toky be any anaty any hoe aza matahotra ianao an, fa hain'ny Tompo e. Aleloia. Hain'ny Tompo an ny momba anao. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika. Raha misy mbola tsy voarabako teo an, hitako teo ry Vatosoa Raja, Faly Raheritovo, Marie Rafa, Ravaoary Patricia Raharimalala, Ravaoary Let Marie Olga, Noelie Fantou, izany rehetra izany an, arabaiko daholo satria mbola tsy hitako teo teo an. Dia tahin'i Jesosy daholo ary tsika rehetra rehetra. Aleloia. Dia samia mahery an, samia tahin'Andriamanitra. Hiditra avy hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika. Dia andao ary ampandrosoantsika ny rahalahintsika Jonatana izay hiditra amin'ny hitondra antsika anatin'ny tenin'Andriamanitra. Maheno tsara daholo tsika, eny ary. Dia raha vontsika miverina eto ihany, miverina eto ihany mamelabelatra antsika ny tenin'Andriamanitra ny tenako ary rehefa avy eo dia mahereza ary isika tsirairay avy dia tahin'ny Tompo. Haleloia. Rahalahy Jonatana, anjaranao zao an, dia tsy haiko na ny any aty aminay any na any aminareo any mba mi-bug koa ny any amin'ilay hafanana be loatra. Somary mi-bug-bug ny ny connexion an. Aleloia. Fa ny avy aty aminay ny andefasana tsy mi-bug an, fa le téléphone ampiasaintsika le mandray an no mi-bug. Aza matahotra nefa ny connexion antsika efa tsara. Ndao ary e, tahin'ny Tompo ary an, Rahalahy Jonathan an, anao an ny fitenenana. Mahereza daholo ary tsika dia rehefa avy eo tsika miverina eto an, mamelabelatra ny tenin'Andriamanitra ny tenako an rehefa avy eo. Dia mbola faly manoana ny fiadanan'ny Tompo amintsika tsirairay avy amin'izao ala mangina izao a. Dia handre ny tenin'Andriamanitra avy hatrany ary tsika. Dia izany teny izany dia hitantsika ao amin'ny Matio. Ao amin'ny Matio a, toko fahadimy, dia ny andininy fahavalo. Matio a, toko fahadimy a, dia ny andininy fahavalo. Dia vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Sambatra ny madio am-po, fa izy no hahita an'Andriamanitra. Amen. Izay tenin'Andriamanitra fohifohy izay indray ny teny izay tonga amintsika amin'ity andro androany ity. Androany Andriamanitra dia te hiresaka amintsika indray ny momba ny hoe toe-po madio. Satria hozy ilay tenin'Andriamanitra vakintsika teo hoe sambatra izay madio am-po fa izy no hahita an'Andriamanitra. Aty am-piandohana aloha ry havana dia te hilaza hoe Izany toe-po izany, izany fo izany dia anisan'ny zavatra tena hoe manan-danja aty amin'ny vatantsika olombelona. Ilay tenin'Andriamanitra izay ao amin'ny ohabolana dia milaza mihitsy hoe tandremo ny fonareo mihoatra noho ny zavatra rehetra satria avy ao aminy havian'ny aina. Nasain'Andriamanitra nitandremana ny fontsika mihoatra noho ny zavatra rehetra satria Raha io fontsika io no tsy mitepo intsony dia maty isika. Andriamanitra raha namorona antsika zanak'olombelona dia tsy nataony anankiroa ny fontsika. Ny tanantsika izao anankiroa, ny sofintsika, ny masontsika, ny tongotritsika, ireny nataon'Andriamanitra anankiroa daholo. Dia raha tapahana izao ny tananao iray dia mbola afaka mihetsika ny ilany. Raha esorina ny maso iray dia mbola mahita ny maso ilany. Raha tsoahina ny sofina iray dia mbola mandre ny sofina ilany. Fa ny fo tsy tahaka an'izany. Vao miala io fo io, vao tsy mitepo intsony io fo io dia maty tsika. Nefa amin'izao andro farany izao dia io fontsika io mihitsy no ezahan'ny devoly ho rerahana. Nezahan'ny devoly asiana zavatra maro mba tsy hahitantsika an'Andriamanitra. Ezahan'ny devoly asiana an'izao faharatsiana rehetra izao. Apetipetina ny fontsika. Mety amin'ny teny izany. Mety amin'ny famitahana izay ataon'olona izany. Eny na dia amin'ny fisainantsika mieritreritra zavatra ratsy fotsiny arany dia mety handoto ny fontsika izany. Fa nefa androany ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe izay madio am-po any no hahita an'Andriamanitra. Fa izay maloto am-po rehetra izany, raha ataontsika mifamadika io tenin'Andriamanitra io, dia milaza hoe izay maloto am-po dia tsy manana fahasambarana ary tsy mba hahita an'Andriamanitra. Androany dia mametraka fanontaniana ny tenin'Andriamanitra. Androany dia. Milaza ny tenin'Andriamanitra hoe ianao izay mihaino an'izao teny izao ve manahoana ny toe-ponao? Tena madio tokoa ve ny toe-ponao, ny fonao io sa misy loto? Maro amintsika ary mety mbola manana an'izany hoe toe-po maloto izany na dia ny amin'ny vadintsika ao an-trano ao fotsiny arany, ny amin'ny zanakitsika. Eny mety hoe amin'ny namantsika izay any am-piasana miara-miasa antsika isan'andro eo dia miaraka eny ihany an! Fa nefa ny ao anatintsika ao dia mety feno loto. Mety ny amin'ny lalan'ny teny izay nataony izany na mety ny amin'ny fihetsika izay nataony dia feno loto ao anatintsika ao. Fa nefa izany zavatra izany no tsy ahitantsika an'Andriamanitra. Mety amintsika izao nefa hoe tena hoe mivavaka, Manaja ny tenin'Andriamanitra manao an'izay izay zavatra rehetra ao anaty voalaza ato anaty Baiboly efa ankatoavintsika. Ataontsika ny fifadian-kanina, ataontsika ny alim-bavaka mba hahitantsika ny tavan'Andriamanitra sy ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, fa nefa ohatran'ny tsy mahare izany, ohatran'ny tsy mahazo valim-bavaka izany, ohatran'ny tsy mahatsapa ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa zao a! Sao dia aty anatin'ny fontsika aty ny problème? Sao dia ny fontsika mbola feno loto? Ny tsy ahitantsika ny voninahitr'i Jesosy? Zao ry havana malala, mpanompon'Andriamanitra anankiray ao anaty baiboly ao an, izay tena hoe nanana fo madio, fo mpamela heloka, Fo tsy mba mitahiry lolompo sy fahatezerana dia Davida. Davida izany dia tena nanana fo madio. Ary efa haintsika ny tantaran'i Davida fa nenjehan'i Saoly mafy izany Davida izany. Taiza ny toerana nalehan'i Davida dia teny foana i Saoly, hifofo ny ainy, hamono azy. Fa indray andro nifamadika azy ny David Saoly, dia efa voadidin'ny miaramilan'i David Saoly a, efa teo am-pelatanany ny ain'i Saoly, fa hozy izy hoe, Sanatria amiko ny hanendry ny olom-boafidin'Andriamanitra. Aleloia! Izany ry havana ny manana fo madio a! Na fa, na dia ny fahavalony izao arany a, tsy nasiany ratsy, satria Izy te hahita an'Andriamanitra. Dia nodioviny foana ny fony, nataony foana izay nanana fo madio mba hananany fifandraisana amin'Andriamanitra. Izaho ry havana malala dia te hijoro vavolombelona kely amintsika. Ilay izy moa tsy hoe fijoroana vavolombelona fa resaka momba an'izany hoe toe-po maloto izany ihany. Dia izao ny fandehan'ilay tantara kely an. Indray andro zany an, nisy tonton-nay zay zany ni-inviter anay, de hozy izy hoe tongava aty an-trano hozy izy mba mamangy de mba mihaona kely tsika, de de faly aloha zany zay nandre an'izay hoe fanasana izay, de efa niomankomana de efa nanomana fotoana mihitsy hoe ho ankanisana any aminazy, de tonga am'zay le fotoana de tonga tany aminazy zay, de nidomodomona am'zay ny varavarana teo am-bavahady moa zany zay an, de nandondona nampaneno sonnerie, fa zao an. Tsisy namaly. Dia ny alika mivovoa be nefany an, dia ohatran'ny hoe tsisy miraharaha zany, dia efa niandry teo aho zay, niandry niandry dix minutes, niandry quinze minutes, dia mbola tsisy namaly ihany. Dia nantsoina telephone koa, dia tsisy mamaly koa ilay telephone fa mi-sonner fotsiny. Dia teo amin'izay zany an, dia tapa-kevitra hoe andao amin'izay hody fa efa efa tsisy miraharaha zany tsika, dia lasa zay nandeha nody. Dia avy eo amin'izay an. Teo amin'izay izahay nanomboka naminavina amin'izay tany amin'ny fisainanay tany, niresaka izay hoe dia tena olona ratsy saina tokoa, mba ni-inviter-na taty an-trano nefa tsy niraharahiana akory dia tany amin'ny fisainanay tany izany an, nanomboka nisaina zavatra ratsy be dia be. Nieritreritra izahay hoe mety tao an-trano tao any izy fa kamo indray izy ny handray antsika fa mety misy vahiny ao aminazy ao satria nisy tômôbila mantsy teo an-tokotanin-dry zareo an, tômôbila maromaro. Dia nieritreritra izany izahay hoe tsy te handray anay izy an, satria nisy olona hafa tonga tao amin-dry zareo. Dia nanana fisainana maloto be izahay. Dia nanomboka teo amin'izay aho, nisy faharatsiana tany anatin'ny fonay tany. Lasa nanana ohatran'ny hoe lolompo izany izahay tamin'io havanay io. Dia nony andro vitsivitsy teo izany, teo amin'ny tapa-bolana teo, niantso anay amin'izay ry zareo. Dia haiko ny zavatra nitranga, tamin'io andro nahatongavanay Tany amin-dry zareo io niditra hopitaly tampoka le tonton anay. Dia niditra urgence izy dia tsy maintsy nijanona tany amin'ny hopitaly tany nandritra ny fotoana maro aho. Dia tsy afaka nandray telefaonina, tsy afaka niresaka tamin'ny havana satria tena zavatra mafy mafy nahazo azy. Dia teo izay vao tonga saina aho. Sady teo zay vao tena ohatran'ny hoe nanongo tena satria ny fisainanay dia tena hoe ratsy, ratsy ary nanana toe-po maloto zay tany anatinay tany. Nefa kay le olona tao anatin'ny fahoriana. Dia inona moa ry havana malala ny lesona tiako tsoahana amin'izany? Indraindray tsika Indraindray tsika manana fisainana ratsy amin'olona hafa. Mieritreritra zavatra maro ny any anaty sainantsika any nefa le olona sasany tsy manana sainana ratsy amintsika akory. Dia ireny zavatra ireny mampatonga ny fontsika haloto. Dia nefa izany zavatra, izany fo maloto izany tsy mba ahitantsika an'Andriamanitra. Ary izany zavatra izany mampatonga antsika tsy hahazo valim-bavaka, tsy ahitantsika ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Fa androany ilay tena Andriamanitra dia tena mampianatra mihitsy eto hoe andao hanana fo madio. Satria izay ihany ny fomba iray ahitantsika ny tavan'i Jesosy. Dia izao an, raha mbola maro amintsika ireto mety hoe manana lolompo, manana fahatezerana, manana an'izany toe-po maloto izany amin'ny namantsika, andao tsika androany tena hiezaka, andao tsika androany tena hangataka amin'Andriamanitra. N'inona mety hoe zavatra ataon'olona antsika, na amin'ny teny marary izany, na amin'ny fanenjehana, mety amin'ny endriny maro hampandoto ny fontsika, dia tsy ataontsika hikasika ny fontsika izany, ataontsika handalo fotsiny izany, fa andao tsika hanana toe-po madio foana satria tsika te hanana fahasambarana ary indrindrindra Te hita ny voninahitr' Andriamanitra hiasa eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Dia ny voninahitra anie dia an' Andriamanitra irery ihany an. Aleloia. Amen. Aleloia. Isaorana an'Andriamanitra. Mankasitraka be dia be an, Rahalahy Jonathan. Tao anatin'izany an, tenin'Andriamanitra izay nentinao izany. Aleloia. Mankasitraka indrindra ary dia ho tahian'Andriamanitra anie an. Ianao an. Anisan'ny mahafinaritra anah mampiavaka an'i Rahalahy Jonathan dia izao, fohifohy ny azy ny toriteny fa mipetraka tsara foana ary izy tsy mba manao hoe samy manana ny mahatsara anazy nareo e, samy manana ny hanitra ho azy nareo rehetra mpitoriteny eto fa anisan'ny mba remarqueko aminazy an, ny azy an tenin'Andriamanitra ray foana ny azy de iny no toriana eo de fohifohy an fa tena voalaza daholo an ny zavatra rehetra ka de mankasitraka fa mamy ny toriteny an ary ampianatra indray androany toe-po de mahereza de mankasitraka an de tongava amin'ny ambony indrindra de ampiasain'Andriamanitra foana anie ianao an ary fantatro fa na de eo aza ny fahasahiranana de mbola tsy adinonao koa ny nanomita ny anjara adidinao an de nitory teny aho eto amin'izao fandaharana izao ka de tahian'Andriamanitra rahalahy Jonathan mbola hifankahita aminareo koa moa izy rahampitso maraina Rehefa ao anatin'ny commencement an-kira, izy no mitarika fotoana, Rahalahy Tojo no mamintina ny toriteny, aza adinonareo amin'ny 9 maraina fotoananareo amin'izy mirahalahy ka dia misaotra azy ireo ihany koa amin'izany fahatokiana amin'izany fandaharana izay mamelombelona vao maraina izany. Haleloia! Misaotra mampionona koa moa tamin'ny hariva teo nitondra antsika tanaty fanatrehana, fiankofana tanatin'ny misandrata. Za manokana voakasika be ny foko tao anatin'iny fandaharana iny an. Dia mankasitraka mampionona ihany koa tsika ato anatin'izay. Dia mankasitraka anareo rehetra. Dia misaotra anareo ihany koa mankasitraka ny rahalahy Jonathan fa zany fankasitrahanareo zany dia mahatonga anazy handroso bebe kokoa indray. Aleloia. Dia aza gaga koa nareo somary maheno feo kely nareo fa tsy maintsy asiana ventilateur amizay aty, tsy maintsy asiana rivodrivotra amizay ato anaty trano fa dia mangatsia, mafana ny andro. Aleloia. Amen! Tahin'ny Tompo rahalahy Faly Rahelitoiva narabaiko teo an, Tsiro Amboaramiel, izy aho mbola tsy narabaiko, Patricia Raharimalala, Rolly Anis, dia Fanilo Razafindramanana, reo mbola tsy narabaiko teo daholo angamba, Rahantanirina Marie Charline efa narabaiko an, Razafindrasoa Nomenjanahary, Aleloia, faly be indray aho mahita anao an, aa, faly aho mahita anao, dia tahin'ny Tompo ihany koa i Kadaka, Zina Teoda, Haleloia! Eny ary, hiditra amin'ny Tenin'Andriamanitra ary tsika. Tenin'Andriamanitra dia hoe sambatra ny madio am-po fa izay fa izy no hahita an'Andriamanitra. Dia mahavariana tokoa fa raha Davida no tenenin'ny rahalahy Jonatana teo hoe madio fo aho, dia betsaka ny salamo nosoratan'i Davida misy an'izay hoe misy an'izany hoe sambatra. Fantatsika tsara ireny karazana salamo be dia be izay notenenin'i Da- notorian'i Davida ireny, nosoratan'i Davida, tahaka ny hoe sambatra ny olona izay voavela ny helony sy voasarona ny fahotany, sambatra ny olona izay tsy isain'i Jehovah heloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny, sambatra izay olona tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy, izany rehetrarehetra izany ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota ary tsy mipetraka eo amin'ny toeran'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Davida daholo nanoratra an'izany salamo izany. Ohatra hoe ao koa ny salamo hoe sambatra ny izay manana an'i Jehovah ho Andriamaniny. Andramo ka izao fa tsara Jehovah, sambatra izay mialoka aminy, haleloia. Betsaka, betsaka ny zavatra any. De zay tokoa, ny olona mahadio fo de mahatsiaro an'izany, mahatafavoaka an'izany hoe misy salamo koa zao manao hoe sambatra zay olona manao an'i Jehovah ho tokiny ka tsy mivily any amin'ny mpiavonavona na mivadika ho amin'ny lainga. Ny olona madio am-pony afaka manoratra, mivoaka ao am-bavany izany salamo izany. Misy ta- misy salamo teny Davida zao ary izy foana sambatra zay mahatsiaro ny malahelo hozy izy. Davida daholo no mpanoratra an'izany. Sambatra, sambatra satria iainany, iainany ilay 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 fahasambarana. Dia mahavariana tokoa fa tsy mety mahita fahasambarana ny olona maloto am-po. Ny olona maloto am-po an, dia ny olona maloto fo an, dia tsy tsy mety tafatombina, tsy mety manana tsy mety mahita fiadanana, tsy mety mahita fitsarana. Avy samy avy nanao fanatitra i Abe- i Kaina i Kaina sy Abela, i Abela vita fanatitra, ravoravo izy nandeha nody. Fa i Kaina naninona? Voton'ny fony. Tsy manam-pahasambarana ny olona maloto fo. Jereo zany, zany toa tsika rehetra samy efa tratran'izany daholo an. Le maloto fo amin'ny zavatra tsy ampoizina, tsy tsy neritreretin'le olona akory. Zany zao an, tonga de efa naloto fo rahalahy Jonathan an, ahoana ary zany nataon'i tonton zany, de efa misy zavatra be dia be mandeha ao an-tsaina. Hay zavatra hafa mihitsy no nitranga. Tsy ahitana fahasambarana. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe sambatra ny madio am-po fa izy nahita an'Andriamanitra. Raha ny amin'ny salamo fahadimy ambinifolo an, dia miteny manao hoe salamo fahadimy ambinifolo andininy faharoa. Mm. Jehovah, andininy nataon'i nataon'i Davida ity an, ny toetry ny olona izay mahazo monina ao amin'Andriamanitra. Salamo fahadimy ambinifolo soratan'i Davida. Jehovah ô, iza no hitoetra eo amin'ny tabernakelinao? Iza no honina ao an-tendrombohitra masina? Izay mandeha tsy misy tsiny ary manao izay mahitsy sady misaintsaina ny marina ny fony. Tsy manendrikendrika amin'ny lelany sady tsy manisy ratsy ny sakaizany ary tsy manao izay afa-baraka ny namany. Tsy manaja ny ratsy fanahy fa manome voninahitra ny matahotra an'Andriamanitra. Tsy mivadika amin'ny fianianana na dia maningotra ny tenany aza, sady tsy mampiana ny volany na mandray kolikoly hanameloka ny marina, izay mitandrina izany dia tsy mpangozohozo mandrakizay. Iza ny olona sambatra hozy i Davida? Izay mandeha amin'ny tsy misy tsiny ary mandeha manao izay mahitsy sady misaintsaina ny marina ny fony. Aleloia! Raha jerentsika koa ny Salamo fahefatra amby roapolo andininy fahefatra. Iza no hiakatra, mbola Davida ihany ity an, fiomanana handray ny mpanjakan'ny voninahitra. Maninona hoe fiomanana handray ny mpanjakan'ny voninahitra? Mbola iza koa ny afaka handray ny mpanjakan'ny voninahitra? Ny olona madio am-po. Hoy teny Andriamanitra, an'i Jehovah ny tany izay rehetra ao anatiny, izao aminy, izao rehetra izao sy ny mponina ao aminy. Fa izy no nanorina azy tambonin'ny ranomasina, tambonin'ny rano no nampitoerany azy. Andininy fahatelo, Iza no hiakatra eo tendrombohitr'i Jehovah? Ary iza no hitoetra eo amin'ny fitoerany masina? Izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy manaratra ny fanahiny ho amin'ny lainga na mianiana hamitaka. Handray fitahiana avy amin'i Jehovah izy, ary fahamarinana avy amin'Andriamanitry ny famonjena. Haleloia! Voakitika hatrany amin'ny fitahiana. N'inona? Ny olona madio am-po. Ange fa tonga an'le ao amin'ny tenin'Andriamanitra ny vakin-drahalahy Jonatana teo e. Ao amin'ny ohabolana izy iny. Ohabolana toko fahaefatra, ndao jerentsika vite mba mariho amin'ny baibolinao an, iny zavatra anankiray iny. Ohabolana toko fahaefatra, le nitenenin'ny rahalahy Jonatana teo. Ohabolana toko fahaefatra misy an'izy iny an. Ohabolana toko fahefatra andininy faha 23. Tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony hotandremana fa avy ao aminy no hiavian'ny aina. Tandremo ny fonao fa zava-dehibe ny fo. Ary ny fo dia toerana anankiray afaka handray zavatra. Na ny fonao raha tsy voatandrinao dia miala tsiny, miala tsiny an, lasa ohatry ny poubelle io. Dia ataon'olona fanariana zavatra, fanariana loto. Lotom-po ny ao anatin'ny fo. Raha vao tsy mitandrina isika dia feno loto ao. Dia any daholo, very any daholo. Poubelle, fanariana fako. Ary misy olona efa mahafantatra anao mihitsy. Misy olona efa fantatra anao mihitsy an. Mahafantatra anao. Dia izao fotsiny ny programme-n'ny olona, andeha hanary zavatra any amin'ny anona indray aloha za. Nisy anabavy izay taloha mpiara-mivavaka aminay. Vao nanomboka nivavaka aho tamin'izany, izay tamin'izany. Dia ny zavatra mahavariana anah an, io ranabavy io tena mahita tsirony, tena mahita tsirony amin'ny fampiadiana olona. Ka za tsy nanam-po tamin'ny voalohany dia nitenenina. Hitan'i Rado, i anona ange tena ohatr'izao e, ohatr'izao ange hono ianao e. Tezitra be aho, tezitra be tamin'ilay olona niteneniny aho. Dia za moa tena, satria olona io olona Olona miresaka tsara tamiko ohatr'izao, za koa zany tsy vitako mihitsy le ah le le mihatsara velatsihy de nantsoiko le olona, eritreretinareo fa tamin'izany fotoana izany an, vavaka an-tendrombohitra no atao, de tsy haiko mihitsy zay nanatona an'io anabavy io anazy, za falifaly ery andeha hanao vavaka an-tendrombohitra, avia nge ianao e, ianao hono aho ohatr'izao de ianao de ohatr'izao de ohatr'izao, de inona zavatra nitranga? Teo no eo de nantsoiko le olona. Ny olona manao vavaka teny za variana miresaka aminy hoe maninona tsara moa zany teneninao zany e, ohatra sy ohatra sy de mifanazava mifanazava mifanazava, tonga ndray ny manaraka, tamy ndray izy, misy zavatra resahako aminao, tena efa azokazoko an-tsaina amizay aloto eto ndray ny foko, tonga de nanomboka tamizay tsy miheno azy tsony zay mivady, tsy te hiresaka, ze tianao resahana zay tsy heno. Ny fontsika tandremana. Misy olona zay koa taloha tonga tao aminay, rehefa tonga ao aminay izy io de tena mahavariana, ohatry ny vehivavy nefa izy lehilahy, tsisy atao tsy miresaka olona izy, miresaka olona aty aminay, i anona ohatr'izao, tena farany tena noteneninay mivady, tena aza tonga aty ianao raha hiresaka zavatra ohatr'izany satria mandoto fo. Za rehefa ianao rehefa sendra olona ohatr'ireny de ialao, Mahatonga anao hiala aminy dia tsotra, arovy ny tenanao. Geste barrière, any no ilana geste barrière, any no ilana masque. Mody aza avela miteny. Vao miditra dia asio masque. Na tsisy covid ary. Fa hiarovana amin'inona iny? Ba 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 miteny dia maloto ny fonao. Vao miditra ny olona hatreny dia masque omena. Hum. Hum. Bye bye. Vao te hiteny, omeo masque, geste barrière, tsy iray metatra fotsiny nen'ireny, iray kilometatra, satria maninona? Ianao miaro ny tenanao, tandremo ny fonareo mihoatra, raha misy zany zavatra tokony tandremanao de ny fonao, ah zany ny ahy foko tandremako, za zao an. Anisan'ny tsy dia tia mijery zavatra hitanao ireny le loza mahatsiravina ireny, tsy vao jereko tsy mijery an'iny aho, aleoko mijery zava-mahafinaritra, mandratra ny foko tsy mijery aho. Ny ahy ny foko zao atokako an'i Jesosy mihitsy, torotoro fo io ho an'i Jesosy. Za taloha Io foko io taloha tena hay efa taloha efa hatramin'izay efa mano efa mpitomany matetika. Za hitanareo mitomany efa mitory teny misy fotoana mitomany matetika. Za koa tsy haiko izay namako aiza mba tia hira country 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 country. Za tena taloha mbola tsisy CD fa ny cassette country ako a. Tena tsy azonao an-tsaina mihitsy raha ohatra hoe io rindrina ao aoriana io alahatra ohatr'izao ny kasety dia tsy omby io. Raha mbola mpihira country dia ananako daholo ny hira rehetra rehetra. Be dia be ny ananako. Zay taloha manana fikambanana mihitsy tao Ampandrana. Rehefa avy miasa dia samy samy olona tia country dia mihaona. Dia ny hira country an mahatoritory fo dia misy fotoana ianao anatin'ny alina mangina ao mihaino country dia mitomany re ireo. Dia mihaino an'ilay tononkira, mihaino an'ilay feony dia mitady ranomaso. Ny ahy zao ny ny foko itadiavako an'i Jesosy. Dia ny ahy ny foko izao tandremako. Tsy mihoatra noho ny zavatra rehetra. Raha misy zany zavatra tandremanao de ny fonao tokony tandremanao. Na io poubelle, na io zavatra tena tonga io de rehefa diovinao ndray io, tonga de toeran'Andriamanitra io. Ary jerenao ny tenin'i Davida, Salamo 24 teo. Hitanao? Ny fonao ndray rehefa madio an, dia andraisanao an'Andriamanitra mihitsy. Tonga dia itoeran'Andriamanitra ny fonao. Tonga dia tamanao ny Fanahy Masina. Rehefa manino? Rehefa madio. Dia jereo daholo ny olona nadio fo tao amin'ny Baiboly. Nanao fanatitra i Kaina sy Abela araka ny teniko taminao. I Abela tsy nanana eritreritra hoe inona. I Abela, Andriamanitra no jereny. Na hanao fanatitra izy an, hitondra fanatitra izy an, dia Andriamanitra no nojereny. Fa ny an'i Kaina, i Abela no nojereny. Dia i Abela ilay nahazo sitraka tamin'Andriamanitra no hitany dia nalotika ny fony. Tena Maria izany koa, Maria Magdalena anisan'ny olona tena nahadio fo izany. Nahadio fo. Ary tena tonga dia nitoeran'Andriamanitra mihitsy. I Josefa, zao ange tsika hijery tantara e. Davida aloha efa mazava e. Nahadio fo nge ry havana Davida e. Inona no tsy nataon'i Saoly tokoa e? Inona no tsy nataon'ny olona na dia ny zanany aza? Absaloma nivadika taminy. Vao antsika niresaka fa i Ahitofela, mpanompo akaikin'i Davida, mpaminanin'i Davida, mpanolotsaina, tena conseiller spécial mihitsy izy raha président Davida, fa tena nivadika taminy. Fa i Davida ry havana, namaty Absaloma, namaty Saoly. Absaloma aloha zanany normal, fa tsy azo lavina fa olona namadika azy daholo ireny, fa Davida nadio fo. Na dia tao anatin'ny na dia tao anatin'ny fahotany aza Davida, mbola nadio fo tamin'Andriamanitra. Eritreretina hoe Davida nifady hanina mba tsy ho faty ilay zaza. Hein? I Davida nifady hanina mba tsy ho faty ilay zaza. Fa maty ilay zaza. Fa Davida nadio fo tamin'Andriamanitra. Tsy nisy salamo niteny hoe tena ahoana loatra Andriamanitra fa ianao izany dia izay izany ny anao an. Eny moko, mpanota moa ny olona. Tsia. Hoy Davida, marina ireo raha mitsara. I Joba niteny an'izay azafady. Fa i Davida koa niteny zavatra mitovitovy amin'izany. I Davida koa dia tena niteny nanaiky ny fitantanan'Andriamanitra. Fisaorana no nataony. Mbola nangataka ary izy aza ariana Andriamanitra amin'izao fahotako izao. Esory ato ahako. Aleloia. Davida tsy nilongilongy tamin'Andriamanitra izany. Hoe izay izany. Nilongilongy aho izany. Eii, zanako ary maty. Dia iza loatra ary ny Andriamanitra tsy mahazo ifonana? Nadio fo e! Ary tsy omena tsiny raha nahita an'Andriamanitra. Tsy omena tsiny raha nahita an'Andriamanitra. Ary namafisin'i Jesosy izany fa ze madio am-po, sambatra ny madio am-po. Zany nge ry havana malala, ianao raha vao madio ny fonao an, rehefa madio ny fonao, tena mandeha ho azy ny zavatra rehetra. Fa raha vao maloto ny fonao, na, na olona miteny anao hoe, eh, tahin'ny Tompo ry se a, tiako ange se ty e, de zao ny anatin'ny sainao, misy zavatra ao ambadik'izay. Misy olona ohatr'izany e. Ianao tena miteny mihitsy hoe tiako ianao na mahafinaritra ianao na mena le tsika hafahafa ianao. Ahay voaray ka. Misy zavatra anatiny. Ny zavatra rehetra rehefa raisinao ny lotom-po na cadeau aza omena anao na ianao miteny ty nga tsy nisy afa-tsy ty. Toa mihatsara velatsihy. Nga za tsy manana nomena an'izy. Ohatra ianao zany omena cadeau de omena ohatra ianao hoe vilany de tonga de ianao de maloto fo. Ary efa eritreretin'ny olona tsy manam-bilany mihitsy ianao ry neny matoa ianao omeny an'ireny a. Ohatra. Omena parfum ianao, vao haingana zao zay nisy nanome cadeau parfum, alléluia. Mampino vao haingana koa nisy nanome cadeau parfum. Le parfum tena tiany sady le tena le ngeza be, le amle flacon ngeza be, aman-taona indray izy aloha manimanitra. Fa io zao raha omenao olona maloto fo, fa maninona omenao parfum, nga za hitanao maimbo, ohatra. Ka tsy ny olona maimbo nge manao parfum fa hoe ratsy fofona be iny. Fa ny zavatra rehefa ohatra amin'ny fo madio ny anaovanao azy dia mandeha daholo ny zavatra rehetra rehetra. Na hadio am-po ary Andriamanitra mitady olona madio am-po. Andriamanitra rehefa hanao zavatra tsy mitady olona tsy madio am-po satria tsy mety ny mission an'Andriamanitra raha vao tsy madio am-po ny olona ampanaovina azy. Dia ianao aza manana eritreritra ambadika izany foana, hoe misy zavatra ambadika foana nen'ny olona anankiray. Ny olona madio am-po an, tafaraka amin'ny olona madio am-po, mahafinaritra ny zavatra rehetra. Fa rehefa samy misy zavatra anatin'ny fo, manahirana ange raha vao ny miara-manao zavatra amin'olona hoe misy zavatra eo am-po e. Zao misy namanay de manana toetra ohatra zao tsika tsy fantatra intsony tsika malagasy na madio am-po na tsy madio am-po ohatra hoe misy namanay zao a hovanginay ela be tsy mifankahita de izy manirery kely mampalahelo kely ny tena marina sefoko taloha izy zay de niteny zay ah Mon tonton a, manao ianao ao? Ah, ohatry ny faible faible mihitsy ah Rado a. Izy mantsy, mampionona, aiza mampionona? Eny e, ho avy any zay hamangy anao fa inona ny inona ny entinay ho anao? Anona, ah, ro mazava. Izy vazaha izy an, fa izy mipetraka ela be tany Madagasikara dia mba tsy hafany mihitsy zao ro mazava atao mampionona zao. Ah, ro mazava dia asiana anona De asiana hanina koa an, de inona koa? De hanina koa, de hanina koa, hitanao amina fahadiovam-po, zay koa manontany azy tena amin'ny fahadiovam-po, inona ny entina anao tonton fa ho avy any zay an, fa raha vao zany zao, inona entinao, aza mitondra n'inona, aza mitondra aa, marina e aza mitondra, de tonga tokoa le olona tsy mitondra, hay de mba tonga taty ihany de tsy mba mitondra n'inon'inona, sarotra ange ry havana io manao zavatra amin'olona tsy madio am-po io e. Eh mba angatahanay mihitsy aminareo rehetra mpifandray aminareo mahadiova fo fa zay mivady a mahadio am-po koa zay miaraka aminareo reo Aleloia Amen satria tsika te ho sambatra de tsika te hahita an'Andriamanitra de tsika araka ilay salamo faha 24 teo te handray ny mpanjakan'ny voninahitra zay madio am-po Madio tanana sy mahitsy fo. Madio an, dia mahitsy, aleloia. Fa Andriamanitra rehefa mitady olona dia mila olona ohatr'ireo, fa raha vao tsy ireo tsy mety ny misy. Ny tsara mantsy isika hijery tany tenin'Andriamanitra hoe Josefa. Misy fotoana efa nitoriana ity Josefa ity tamin'ny efa elaela. Eny e, efa betsaka moa ny zavatra nitoriantsika tato fa indraindray miverimberina. Raha Davida sy Goliath izany fotsiny efa Efa oviana no efa tsy haiko intsony hoe efa impiry teo amin'ny fiainako aho nitory Davida sy Goliata. Io Davida sy Goliata iny na tsy vakiko intsony ary ilay tenin'Andriamanitra dia efa haiko tsianjery. Davida sy Goliata. Dia tena tsy haiko tsy haiko le ho an'ny mpitory teny rehetra, aleo mbola tsy hita izy ny mpitory teny mbola tsy nitory Davida sy Goliata zany. Raha mpitory teny ianao ka mbola tsy nitory Davida sy Goliata dia mitoria. Alléluia. Ino no saika teneniko teo? Hijery tenin'Andriamanitra isika. Any amin'ny Genesisy, Genesisy toko faha 45. Genesisy toko faha 45. Dia ny momba an'i Josefa izany. Hum. Dia rehefa nandeha moa ny tantara dia fantatritsika tsara fa fantatro mihitsy, ah nisy Andrina sy Gisèle aloha dia fantatra mihitsy eh, tsy hoe misy tsy madio am-po amin'ny groupe an, fa raha i Andrina sy Gisèle koa dia tena olona madio am-po, omena ilay somary mibedy kely zay izy rehefa ao anatin'ny groupe, amin'ny fahadiovam-po ireny an, mahafinaritra mihitsy, tena nareo kosa zany anona kosa dia aza atao anona loatra, aza atao anona dia izy to dia miteny amin'ny fahadiovam-po, dia ireny koa tsika ao amin'ny groupe raisintsika. Izy zany ohatry ny neny raivo ao anatin'ny groupe ao, neny raivo mantsy le ohatry ny bedibedy zay matetika, hum madio am-po daholo tsika rehetra soa e, fa ianao anisany koa tena miseho, miseho am'zay. Ny tena olana mantsy misy olona ndray le tsy miteny mihitsy fa any ambadika any mampisalasala hoe inona ary zany anatin'ny sain'izy ty, hum de dimy Genesisy toko faha 45, Jerenao tsara, raha averiko kely ny tantara de i Josefa de nanofy, de i Josefa raha nanofy izy an, de nanofy nanofy nahita ny rahalahiny nikohaka teo aminy, de Izy tamin'ny fahadiovam-po. Amin'ny fahadiovam-po ny tena hoe za nge rahalahy nanofy ohatr'izao e, hoe nareo hono niankohoka teo amiko. Fa voalazan'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Genesisy ihany an, any Genesisy toko faha 37 any, andininy fahavalo, nanomboka teo ny nankahalan'ny ny rahalahiny an'i Josefa. Izy zany nadio am-po be tena le tsotra be reny ny tena le izy fa ny olona teo nanomboka mijery azy ihany an! Zany hikohaka eo aminao zay haleloia tsara kosa zany nofin'lah zany any efa mieritreritra ho azoko ianao hum ndao ary zao zavatra nitranga tonga ny fotoana de efa nomanin-dry zareo an Olona 11 lahy maloto fo contre lehilahy anankiray madio fo. Fa mbola mitombina ihany ny tenin'Andriamanitra e. Izay madio am-po no ahita an'Andriamanitra. Izay madio am-po, fa izay maloto fo am-po tsy mahita an'Andriamanitra. Fa nalefan-dRareo tanaty lava-drano. Do. Navoaka vao indray dia namidy andevo tamin'ny Ismaelita. Tany dia vita. Tsy nirarahiana, tsy nisy hoe mba nanaraka hoe nanahoana ny niafarany fa dia tena hoe maty any iny dia any iny. Tsisy niraharaha, tena tsy tian-dry zareo. Ary mba hamafana tanteraka ny tantarany satria anisan'ny nialonan-dry zareo an'i Josefa koa, i Josefa tena tian'i Jakoba. An? De rehefa nivonondry zareo tanteraka mihitsy ny tantara. Mody namonoany zanak'ondry an, zanak'osy an, de ny ràny iny nataony tamin'ny akanjony an, ilay akanjo misoratsoratra nomen'ny dadany azy, de atao ahoana moa fa de voafafa tanteraka ny tantarany. Ary tany izy de tany, tsisy nanontany intsony amin'ny olona efa maty iny. Fa rehefa tonga ny amin'ny Genesisy toko faha 45, izany hoe 15 taona taty aoriana, ahoana maha 15 taona azy? I Josefa nanomboka tamin'ny, tsara notenareo ity, nanomboka tamin'ny nandevenana, nandefasana azy tao anaty lavadrano, mandra-pahatonga ny fotoana nandikany ny nofin'i Farao, ka nampiakaran'i Farao azy ho ho teo anilan'i Farao ho praiminisitra, 13 taona izany. Fa teto rehefa mamaky ny Genesisy toko faha-45 tsika dia hoy ny tenin'Andriamanitra, andeha vakintsika e. Genesisy toko faha-45, vakintsika ity. Andininy voalohany. Ary Josefa tsy nahatsindry ny fangorangoraky ny fony intsony teo anatrehan'izy ireo rehetra, teo anatrehan'izay rehetra teo aminy, dia niantso izy ka nanao hoe, Avohay ny olona hiala eto amiko. Ary dia tsy nisy olona na dia iray aza nijanona teo amin'i Josefa, raha nanao izay hahafantaran'ny rahalahiny azy izy. Dia nitomany mafy izy ka ren'ny Egyptiana ary ren'ny tao an-tranon'i Farao koa. Ary hoy Josefa tamin'ny rahalahiny, Gaga re tsy fa maninona fa esoriny amin'izay ny ny satroka sy ny ny amin'ny misy film iny moa tena mahita tsara zany. Sangy eto Josefa e! Zany Josefa! Mbola velona any ve ikaky? Ary tsy nahavaly ny rahalahiny fa tora-kovitra teo anatrehany. Satria inona no nahatora-kovitra azy? Tadidy daholo amin'izay ilay zavatra rehetra tany aloha tany. Ary efa nisy zavatra be dia be ary ny olona maloto fo an! Mandefa saina be dia be dia be dia be satria izy an efa mikononkonona zavatra. Nandefa saina, tora-kovitra. Ny zavatra tsy fantany dia izao, io olona io, olona madio fo. Ary raha tsy madio fo io tsy nofidin'Andriamanitra hanao an'io mission io. Izao no teny tenin'Andriamanitra andininy fahefatra, Ary hoy Josefa tamin'ny rahalahiny, Avia, manatona anareo. Dia nanatona ireo. Ary hoy Josefa, Izaho ange Josefa rahalahinareo e! Ilay namidinareo tany Egypta, namidinareo aho ho aty Egypta. Lesy tena mifampijery sady miondrika mangovitra maty tsika ry zalahy. Ary ankehitriny an! Derinao amin'izany ny tenin'olona madio fo. Ary ankehitriny, aza malahelo na tezitra amin'ny teninareo noho ny varotanareo ahy aty. Fa hamonjy aina ny nampandehanan'Andriamanitra hialoha anareo aty. Fa roa taona izay no nisian'ny mosary teto amin'ny tany, ary mbola misy dimy taona koa izay. Izay tsy hisy hiasa tany na hijinja. Ary Andriamanitra efa nampandeha ahy hialoha anareo aty mba tsy hahalany taranaka anareo ho amin'ny tany, fa hamelona anareo ho amin'ny famonjena lehibe. Ary amin'izany, tsy ianareo no nampandeha ahy ho aty, fa Andriamanitra, ary Izy nanao ahy ho rain'i Farao sy ho tompon'ny ao an-tranony rehetra, sy ho mpanapaka ny tany Egypta rehetra. Andeha miakatra faingana nareo ho any amin'Ikaky, dia lazao aminy fa izao no tenin'i Josefa zanakao, Efa nataon'Andriamanitra ho tompon'i Egypta rehetra aho, ka midìna akaty amiko. Dia aza mijanona, fa aza mijanona, dia honina eo amin'ny tany Gosena ianao, ka ho eo akaikiko, ianao sy ny zanakao sy ny zafinao sy ny ondry aman'osinao sy ny ombinao mbamin'izay rehetra anananao. Dia hamelona anao eo Aho, fa mbola haharitra dimy taona ny mosary e! Fandrao ho lany harena ianao sy ny ankohonanao ary izay rehetra anananao. Ary indro hitan'ny masonareo sy mason'i Benjamina rahalahiko izao, fa ny vavako no miteny aminareo. Dia ambaninareo amin'ny kiaky ny voninahitra rehetra aty Egypta sy rehetra efa hitanareo, fa mandehana faingana, ko eto midina aty aho hikaiky. Dia namihina ny vozon'i Benjamina rahalahiny izy ka nitomany. Ary Benjamina koa mba nitomany teo amin'ny vozony. Ary dia nanoroka ny rahalahiny rehetra izy ka nitomany teo am-pamihinana azy. Ary rehefa afaka izany, dia niresaka taminy ireo rahalahiny. Fanontaniana iray fotsiny apetrako aminao, olona maloto fo izany sa madio fo? Fa tsy vitan'ny olona maloto fo izany. Raha olona maloto fo izany izao ny sary niseho. Hum. Sorona moramora ny satroka. Manomboka fantapantareo angamba. Mbola tsy fantatra. Omeko indice nareo. Fatsakana. Fampijery fatsakana ahoana? Hein. Tokony firy lamo nareo reo? Uh, 12. Aiza ny ray? Tsy, tsy, efa maty. Maty ny betsaka any angaha? Tena ohatr'izany. Raha olona maloto fo. Hein. Asorina tsikelikely amizay. Manomboka fantapantatrareo inona? Fa, fa, fa tsy, fa tsy Josefa ve? Josefa nga io? De anaovany hira kely. Fa iza moa za no hitanao le hira iny? Anaovany kilalao ohatr'izany. Fa iza moa za no Mahita nareo androany. De ahoana? Anareo ny aleha? An'iza ny retour? Raha olona maloto fo zany, tazominy tao am-po tao, tss. Teneniko anareo, natsimpinareo tany anaty fantsakana avia aty. Io, io mbola olana tamin'iny, narary aho, fa nirehetako e. Hoy za hoe mbola ho avy ny andro, ho avy ny fotoana, ary tonga aty ny fotoana. Hitanao amin'izany, ny olona, raha olona maloto fo, ay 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 ay. De lafinareo ohatrinona zao an? De tondrareo taiza le vola an? Toa mbola nareo ihany ty mahantra velona tonga aty amiko maka maka sakafo aty amiko. Hum! Anareo ny anie. fa na ny retour e. Namono biby tsy mahafaty. Raha olona maloto fo, eo no mangovingovitra eo, tsy ampy kafe nga? Hum. Tantara hafa aho ty raha olona maloto fo. Tantara ho azy zany. Mety miala avy any Robena dia hitondra tena. Aza miteny, zokim-bomanga. Enao mihitsy ny teny. Tantara zany an. Fa Andriamanitra tsy te hahita an'izany. Zany ny tsy fidianan'Andriamanitra olona maloto fo ampanaovina ny asany. Fa lany teo ny fotoana. Hitanao, teto nge Josefa, jereo tsara ny zavatra teneniny raha indray mandinika fotsiny tsika, de zao ny zavatra mitranga. Tsy te hiresaka, tsy tsy te hitadidy an'izany koa, tsy te handany fotoana hitadidy an'izany koa ry Josefa. Fa ny mahamaika azy an, ny hiavian-dry zareo aty. Hitanao, tonga de misy ny ankizy azy i Josefa mba hiresaka kely aminao mba hiala. Tsy avelao zany ho andry se fa tsy tsy ilaina intsony zany. Ny tonga indray ndray, ny tena marina ange, sao de afaka mba mitokana kely aloha tsika zay misy zavatra kely mba avelao zany hoa ho any. Eh, mety mbola nitohy ohatran'izay tenin'i Tojo zay. Betsaka ny zavatra nitranga teo. Very nareo fa tsy tadidiko nga ny zavatra nataonareo. Nareo mime fa zao lehilahy zao nitomany. Fa tadidio fa ny olona nitomany omaly, nampitomany ianao indray andro, betsaka hoa, vavy zany, vavy. Fa tsy tsy zany mihitsy ny problème an'i Josefa. Tsy tsy te hiresaka an'izany kory izy. Tsy te hiditra lalina amin'izany kory izy. Ny fony ny nadio foana hatramin'izay, ary Josefa efa hatramin'ny voalohany no nahatsapa misy programan'Andriamanitra ao. Ary izany koa ry havana, ny olona madio am-po dia hahita an'Andriamanitra, dia ho tanteraka aminy ny programan'Andriamanitra. N'inona zavatra nahazo azy, tsy tsy niteny, tsy niresaka n'inona mihitsy Josefa, tsy niteny koa Josefa na indray mandeha hoe aiza akory izay nofy eo Andriamanitra. Fa izao ny zavatra fantany, misy antony ao. Za fotsiny efa nanofy ahy e, aleloia! Za fotsiny efa nanofy ahy e, n'inona midona n'ino kiatra, za rangahy efa mahita, za handray an'izany valim-bavaka izany, za ny olona madio fo hahita an'Andriamanitra, le Andriamanitra hita ange tsy hoe io Andriamanitra hitako e, fa le valim-bavaka, le tenin'Andriamanitra tanteraka, Andriamanitra miseho aminao, tonga nofo, haleloia. Ny olona tsy mbola nisy nahita an'Andriamanitra, fa nahita Andriamanitra ny olona tamin'izany rehefa Jesosy velona satria rehefa Jesosy tonga teto an-tany, satria tonga nofo, tsika tsy hahita Jesosy zany, tsy hahita Andriamanitra zany, tsy hahita Fanahy Masina zany, fa tonga nofo ny asa tanan'Andriamanitra hahatsapana hoe velona Jehovah, aleloia. Tsy tonga dia efa Tsy vitana olona maloto fo zao mission zao hoe tonga de manaiky hoe za nge tsy nareo mihitsy no diso e fa lalana nataon'Andriamanitra iny aza manamelo tena hoa nareo fa raha tsy nataonareo andreny raha tsy nataonareo andreny aho tsy tonga tety Egypte de io mahatonga le hoe 15 taona efa roa taona hozy izy zao efa roa taona zao ny nisian'ny mosary zany hoe efa roa taona nanjaka i Josefa Za dia teny aminao, ny zavatra ratsy nataon'olona taminao tany aloha tany, dia ianao ange mitohiza madio fo e! Madiova fo. Io tsy mora, tena tsy mora io. Fa na tsy mora aza, dia izao, dia tandremo ny fonao mihoatra noho ny zavatra rehetra. Dia ataovy izay mety, izay rehetra azonao atao na mora na sarotra, ataovy izay azonao atao ry havana. Aleloia! Ataovy izay azonao atao. Fa ny fonao io mila tandremana. Ianao mila mahita valim-bavaka. Ianao mila mahita an'Andriamanitra. Diovy ny fonao. Amen. Tianao ho tanteraka eo aminao le programme-n'Andriamanitra, diovy ny fonao. Hahita an'Andriamanitra. Amen. Andriamanitra mila anao, mila olona madio fo. Misy programan'Andriamanitra tsy tanteraka raha tsy mampiasa olona aloha izy. Za ange teneniko anao ry havana e, henonao tsara hoa ty efa niteneniko anareo. Za ange hoa tsy tonga ohatr'izao raha tsy nisy an'le olona nila nisoloky anah tamin'izany fotoana izany. Misy fotoana hoa nahatonga ny problemako nidira trosa tamiko, nisy mpivady zay, an, Misy auto école mitovy amin'ny anarany mihitsy vao hitanay aty an-tanànanay aty. Dia izy mivady ireo an, nitomboan'ny trosako dia niditra tao am-piasana anay, dia manontany entana, dia miresadresaka eo, dia miresadresaka vola be eo, dia miresadresaka misy fotoana aho tena alain'ny namana mihitsy aho dia mahafinaritra be ny fiarahana dia ampiresahany aho dia mody ampiantsoiny olona mahavariana ahy rehefa vao fisolokiana tamin'izany an, tena miantso banky izao mihitsy aho, misy mpiasa amin'ny banky mihitsy miray tsikombakomba amin'ny mpisoloky an, satria misy an'ity vola ity ozy izy ao aminay fa mbola tsy tonga le vola, efa tonga fa mbola tsy mbola tsy positionné, fa efa andalana ny virement, miantso any amin'ny banky aho, allo ein misy an'ity olona ity, misy an'ity vola ity andrasana, ah tena misy ozy le olona ka, za no ny gestionnaire ny compte-ndreo fa misy, hum, de roboka aho nanao afera taminy, nanao fifampivarotana, vola be zany. Tonga ny chèque, amina centaine de millions zany resaka zany fa tsy fa tsy misy, voasoloky aho. Nanomboka teo ange ny ny olako e. Ny chèque-ny an tazomiko, de alaiko ny entana, alaiko amin'ny chèque de omeko azy. Dia ny chèque no miandry. Veloma ary tany. Efa mba nitandrina ihany Rakotosalama. Fa izao, tezitra tamin'izany olona izany izay mivady taloha. Nanozona mihitsy. Hoe tena raha tsy naretsiretsin'ny olona eny, tsy ohatr'izao ny fiainantsika. Fiainana ange ry havana tamin'izany tena totongana tena tao anatin'ny raim-pimaso. Totongana hoa. Tena nananay alahelo izany olona izany hoe namotika ny fiainanay. Raha tsy nisy an'ireny izao nisoloky antsika, taiza ny fiainantsika ohatr'izao? Fa rehefa taty aoriana, dia inona aloha ny tohy an'ilay izy? Ny tohy an'ilay izy ange dia izao e, fongana ny teo an-tanana, nananan'olona trosa, boka ny trosa, Nitady hevitra tary sy ery tsy nahita, saika hamono tena, tsy maty, tsy nanandrana n'inona an'le mahafaty akory moa zany, eritreritra no betsaka. Fa nifanena tamin'i Jesosy, aleloia, nifanena tamin'izao zao fijoroana amin'ny fivavahana hitanao zao. Koa inona moa zany ry havana malala? Tss! Rehefa lasa mpanompon'Andriamanitra izay mivady, nitadidy an'ireny olona ireny, dia niteny hoe misaotra Jesosy tamin'izy mivady. Misaotra! I Josefa nisaotra ny rahalahiny. Misaotra anareo fa raha tsy nataonareo tanaty lavaka lavadrano aho, tsy tonga ohatran'ity androany ity. Za raha tsisy an'ireo izy mivady ireo, mbola tany amin'ny boite de nuit aho ohatr'izao. Nijaly ara-panambadiana io vadiko io. Mety efa nisaraka efa ela. Tsy fantatra intsony izany. Na za mety efa matin'ny tsy fantatra intsony. Josefa tsy tonga teo anilan'i Farao mpanapaka izany raha tsy nalefa tao anaty fatsakana aloha. Fa Josefa rehefa nalefa tao anaty fatsakana, nadio foana ny fony. Ny vatany mety naloton'ny fotaka tao tsy fantatra intsony. Nihosom-potaka, mety naloto tany am-pigadrana tsy fantatra intsony. Fa izao. Ny fony nitehiriziny mihoatra noho ny zavatra rehetra. Mihoatra noho ny zavatra rehetra. Ianao afaka maloto mihoso-potaka fa ny fonao tandrovy. Mety afaka tena tenenin'ny olona zavatra fa ny fonao tandremo mihoatra noho ny zavatra rehetra. Fa avy ao aminy ny aina hozy ny tenin'Andriamanitra. Aleloia. Amen. Efa marihanao le teny teo a. Ohabolana 4 23 a. Tandremo ny fonao mihoatra noho ny zavatra rehetra. Izay tokony ho tandremana fa vao aminy niavian'ny aina. Vao ny ao zany no tsy mety intsony de veloma e. Fa tena nisy fotoana aho nitory teny teto amizay, tsy haiko roa taona izay na tsy fantatro, raha tadidinareo izay efa teto, nitory momba an'izany aho, fa za raha tamin'iny latsa-dranomaso niteny hoe raha mahita an'izao fandaharana izao nareo mivady ilay nisoloky anah tamin'iny aza matahotra anah zany intsony. Zany olona zany nge misy fotoana tratrako e. Mandeha moto any Analakely. Reo fa hitako ry zareo, efa mifampitadiavina izy tamin'izany. Io fa hitako. Mbola hisoloky olona hafa indray. Narahako, za mandeha moto de casque-ko le intégrale reny, eo akaikiny eo aho mijery azy, izy tsy, za amin'io ato amin'ny efa miresaka amina gendarme, allo, hitako aty izy mivady, arao fotsiny ozy izy de teneno anay ny toerana misy azy. Miaraka mijery an-dry zareo aho, tsy fantany hoe, ny ahy ny casque-ko hitany hoe misy an'le ohatry ny mangirangirana ireny ny visière, tsy fantany mihitsy hoe zahako io, izy hitako izy mivady ndray soloky an, hum. Misy hiranay izay taloha tany amin'ny skoto. Anay ianao anio an! Tonga ny gendarme, aiza reo? To dia nisamborina. Sokafako am'izay. Teo izy vao taitra hoe zahako ny zahako iny. Ndao tsika roa e. Voanao aho tamin'iny fa dia ndao. Dia ny tiako tenenina lasa matahotra anah foana ireny olona ireny zao raha mahita anah na dia efa taona maro lasa. Za tena teneniko anao an, tsy ampoizintsika ange ty fiainantsika ity ry havana e, possible zany olona zany mahita anah eto, mety efa niova fo koa ary zany, tsy fantatritsika, za mbola averiko ny teniko, nareo mivady, telo mianadahy nareo nisoloky ahy tamzany, de tena nanozona anareo mihitsy fa efa nifonako teo anatrehan'Andriamanitra fa aoka tsy hifanozona, tsy manozona anareo intsony zay, reny ary efa nibebahana, Fa raha tsy nareo tsy ohatr'izao ah Haleloia Dia misaotra anareo fa nefa miovà miovà satria ho avy Jesosy Aleloia Fa ny madio am-po dia ahita an'Andriamanitra Josefa nadio ny fony ka Ndana haingana alaivo dada tsy miresaka an'izany intsony tsika Ndana alaivo dada ndao hiara-hiadana tsika Aleloia Ireny olona nanisy ratsy anao ireny an raha tianao Raha tianao ny mbola ho lasa lavitra, mety nisy zavatra nampalahelo anao, fa ny alahelo mandalo, misy fotoantsika tena maratra an, de ataovy hoe ratram-po fa aza atao hoe lotom-po, aza maloto fo amin'ireny olona ireny, ao misy olona anakiray zay nisy zavatra tsy nety za tsy hiteny koa hoe tsy nety nataony e, nisy zavatra tsy tsy nifanarahana. Ary mety mijery anah eto zany olona zany. De nandefa tamiko izy hoe miala tsiny an, miala tsiny ohatr'izao de mitsodrano lasa lavitra anie ianao ohatr'izao. De miala tsiny aminareo koa raha tsy nety nefa koa nge ny nataonareo tsy nety mihitsy e. De zay an, tsara fantatrao raha mino anah eto ianao, zavatra tsy fantatrao, mbola tsy nandefa an'io ianao, zay taty nanadio ny fonay teo anatrehan'Andriamanitra. Ary namela anao. Fa ni-bloquer-ko fotsiny aho satria ny antony an, tsy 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 te ho voaratra fanindroany zay. Ary tena raisina tena hoe tena naratra be ny fo tamin'le ohatran'ny hoe zatra tsy nampoizina hoe misy olona miaraka aminao isan'andro eo an, hafa mihitsy ny ny fandraisana anao. De misy ratram-po zany aty anatintsika de tsy tiantsika intsony ny ho tratran'iny fandrofan'ny teniny. De tadidionareo ity resaka teneniko ity, ny hoe mahadio fo tsy midika akory tsy voatery hoe ndao ary e, fa i i Abrahama sy Lota ary nge ry havana nampihavana akaiky ny tenan'Andriamanitra mivantana misaraka e, azontsika atao ny ohatra hoe misy olona de tsy voatery hoe miverina ohatry ny taloha intsony satria ny antony de zao, raha miverina ohatry ny taloha possible mety hiverina indray le ratram-po faharoa fa ny mifampitana alahelo madio fo azo atao tsara mihitsy. Zay tena teneninareo zay tsisy olona mampaloto fo anay zany teto na eo am fiainana andavanandro. Misy olona ange ravana tamzany olako zany e, namako akaiky mihitsy tamzany e, namako tena akaiky, tena namadika anah, de izy mihitsy no miantso olona tamzany. de mi-planifier ny fisamborana anah tamin'izany satria za zany tamin'izany efa mihaohao be ny mpitandro filaminana tamin'izany, samy mitory anah daholo ny olona, de io namako io mihitsy no henon'ny olona, miresaka amin'olona eo, ein hay Rado ein, hay zao ah tonga de ery hisamborantsika an'iny fa mankery iny an, de ohatrohatry zao de namako, fa tena nefa izy tsy nanam-bola tamiko na ny ariary an, fa hitanao le ohatran'ny hoe efa misy zavatra koa tany anatiny tany tamin'izany, fa navelanay izany, misy olona nanafika anay mivady. Ary zay fanafihana nahazo anay zay an, saika tamin'ny 2006 zany e, mbola tsy nivavaka zay tamin'izany, mbola tsy nivavaka ohatr'izao, mbola tao anatin'ny fanitsian'Andriamanitra ny dianay daholo zany, ny diako indrindra indrindra. Fa eritreretinao zany hoe mampionona bevoka be an'zanakay voalohany, zay za voaambina sabatra eo an-trano, betsaka. Dia mampionona bevoka be saika nataon-dry zareo saika nataon-dry zareo an-keriny tamin'izany. Isaorana an'Andriamanitra hoe efa narovan'Andriamanitra hatramin'izany. Fa teneniko anao fa tena misy fotoana mampionona. Taloha zay sisa na mifampisangisangy de manao taitaitra eny fa taty aoriana ohatra hoe taitra loatra tamin'izay zavatra izay de saika nisy raha tsy zay efa mivavaka zao afaka fa saika nisy fiantraikany ohatra hoe mandeha ohatra hoe taitaitra tampoka mahita olona ohatra hoe anaty maizimaizina de taitaitra tampoka lasa nisy zavatra ohatran'izay aho mampionona tamin'ilay izy satria taitra loatra. Fa zany olona zany tena efa tena hoe tena nozonina mihitsy tamin'izany hoe tena ohatr'izao fa tsy ry havana. Namela an'izany olona izany zay. Jiolahy saika hamono anay a. Renay taty aoriana fa maty tany am-ponja ny anankiray fa malahelo zay hoe aina ange ry havana izany. Ny tiako lazaina anao dia tsotra. Betsaka ny zavatra mahazo antsika fa ny ezaka ataontsika mila be dia be zany tsy vitavita fotsiny. Angatao ny Fanahy Masina fa ianao tena mila madio am-po. Raha tianao ny hitan'Andriamanitra, raha tianao ny asan'Andriamanitra ho vitanao ara-dalàna. Andriamanitra hoa ry havana tena mitady a, tena mitady, tena mitady olona Andriamanitra hamita an'ilay hamita an'ilay mission. Ka raha tianao ny hamita mission an'Andriamanitra, diovy haingana ny fonao. Satria Andriamanitra tsy te hametraka an'izany mission izany amin'ny olona maloto fo. Aleloia. Ho tahian'Andriamanitra isika rehetra rehetra. Ndao hanao ohatran'i Josefa. Fa Josefa taorian'io mbola lasa lavitra, lasa lavitra. Noho ny tamin'i Josefa ange ry havana tena nahazo laka ange ny zanak'Israely tao Egypta e. Ary nahazo tany anjara tany izay mahavokatra indrindra. Ka ianao io an, raha madio fo ianao anatrehan'Andriamanitra, mamelà ianao an'ilay olona nanananao alahelo rehetra rehetra iny. Fa tena teneniko anao fa blocage tsy hahatafidiranao ao anatin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny fonao maloto. Zay na zay ato an-tokantrano ary ohatra hoe misy fotoana kely zay mivady amin'ny zanakareo an, misy fotoana misy ady hevitra kely mafanafana kely, de misy fotoana ohatry mifampilongilongy kely zay sy ny zanakeo ohatra hoe io zay zany. Anomboka ny indrindra rehefa hariva, diovy ny fonao rehefa hariva, alohan'ny hisakafo, alohan'ny za hanao fandaharana zao, lasa aloha mankao amin-drareo, zao an, tezitra kely papa teo an, fa zao an, za mamela anareo, za andeha hanao asan'Andriamanitra, zany an. Tsy tezitra am papa tsony nareo an! Aa ao bisous kely daholo ary de aza tezitra tsony an! Zay aho vao miditra manao fandaharana. Tsy vitako zany hoe za hanao fandaharana nefa zay mivady ohatra miady na zay sy ny zanako miady, zay koa tsy miady zany fa ny hevitra tsy mitovy misy fa ianao raha te hifandray amin'Andriamanitra. Blocage ry havana io a! Tena blocage tsy ahitanao an'Andriamanitra ianao tezitezitra. Misy amintsika milongilongy de tezitezitra tsy fantatra Fa ny olana, le olona mahatezitra anao tsy maninona fa ianao bloqué, tsy mety tafiditra ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Marimarina be a! Inona tenenin'i rahalahy Jonathan teo? Inona ny tenenin'i Jesosy tanatin'izany Matio fahadimy andininy fahavalo? Sambatra ny madio am-po fa izy nahita an'Andriamanitra. Ka ianao raha te hahita an'Andriamanitra, te ho tafiditra anaty fanatrehan'Andriamanitra, anaty fotoam-bavaka amin'io asan'Andriamanitra ataonao io an, nareo rehefa tezitra aza mbola manao toriteny aloha, ohatra hoe misy zavatra mahatezitra anareo, diovy mihitsy aloha ny fo. Fa raha vao tsy zay de tsy mety, lasa tsy tafiditra eo fanatrehan'Andriamanitra. Mino aho fa voarainareo izany, mino aho fa voarainareo izany izany tenin'Andriamanitra androany nentin-dRahalahy Jonathan izany, isaorantsika anazy an, ny nitondrany an'izany teny izany androany. Raha tena marina tokony le mba hira iny ataontsika hoe vao haingana loatra izy nataoko hoe diovy re ny foko an fa te hahita anao aho fa mino aho fa efa madio am-po daholo tsika rehetra rehetra taorian'izay toriteny izay an, dia misy hafatra tenenin'Andriamanitra amintsika androany raha madio am-po ianao an dia izao malala an'Andriamanitra, tian'Andriamanitra tsika madio fo, dia hiteny aminao Andriamanitra hoe malalako ange ianao, malala eo imasoko ianao an, dia manomboka androany, voaraintsika indray ny lesona, te hahita an'Andriamanitra aho, diovy ny fo, libereo, azonao atao mihitsy, teneno le olona, za ange ry se nitezitra tamin'i se fa tena miala, na tsy voatery teneninao koa ary satria indraindray iny an, raisin'le olona ndraiky hoe, ianao efa hoe za zany tsy tezitra intsony, azafady ry se, ahoana ry se, za ry se dimy taona zay tezitra tamin'i se, fa manomboka eto ry se tsy tezitra intsony, izy indray mety ho tezitra ny ah ndray dimy taona zany an aiza le falifaly ihany ny izy indray no hanao dimy taona manaraka, tsy voatery miteny ianao fa ny ataonao to dia anatrehan'Andriamanitra, Jesosy a, diovy ny foko a, manomboka eto dioviko ny foko a, fa ho hitanao fa tena hi-delivrer anao zany, hisy lalana misokatra, tadidio fa le tenin'i Davida teo averiko farany ihany na de lavalava ary ny teniko a, satria tiako insister zay fa zava-dehibe, zava-dehibe tsika ato amin'ny groupe a, zava-dehibe ny madio am-po, ahoana izy i Davida, iza ny hiakatra ao an-tendrombohitr'i Jehovah ary iza no hitoetra ao amin'ny fitoerany masina? Izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy manalatra ny fananany amin'ny lainga na mianiana mitaka. Handray fitahiana avy amin'i Jehovah izy ary fahamarinana avy amin'Andriamanitry ny famonjena. Aleloia. Diovy ny fo. Tonga dia mi-delivrer anao tonga dia manala ny blocage rehetra eo anoloanao. Dia izao, tsy voasaraka amin'Andriamanitra intsony ianao, dia malala eo imasony ianao. Tia anao Jesosy a. Misaotra Rahalahy Jonathan a. Raiso a, raha misy azonao raisina izany toriteny izany. Aleloia. Amen. Amen. Malala eo imasoko ianao a, hoy ny tenin'Andriamanitra. Dia andao ataontsika izany izany ho voninahitra Andriamanitra. Misaotra antsika naharitra ny hatramin'ny farany. Hivavaka isika aorian'ny antery ity. Aleloia. Aleloia. Ndao ry havana malala tsika hivavaka amin'izao fotoana izao. Ataontsika tonom-bavaka izany izy izany dia ataontsika tena hiteny hoe Jesosy an. Ataontsika tonom-bavaka koa izany toriteny izany, ataontsika hiteny hoe Jesosy malala ô. Mba te ho sambatra izahay. Haleloia. Te ho sambatra izahay Jesosy a. Tena te hiaina ao anatin'izany hoe fo madio a, andraisana anao a, andraisam-pitahiana avy aminao a, andraisana fahasoavana avy aminao a. O Jehovah Andriamanitro, ampianaro izahay. Ianarana io ry havana malala. Ary ny mpampianatra an'io tsy olombelona fa ny Fanahy Masina. Ndao isika samy hiteny androany hoe ampianaro hadio fo izay. Matoa vitsy ny olona madio am-po dia satria sarotra ny madio am-po. Maloto fo izany tsy mila ianarana fa vetivety kely izany dia hay. Ary tonga ho azy izany. Fa ataontsika hiteny androany hoe Jesosy ah, zay te ho tahiana, ampianaro madio fo zay. Ampianaro madio fo zay. Tena mba te hahita anao zay. Mba te ho sambatra zay. Zay rehetra te ho sambatra izy, diovy ny fonao. Diovy ny fonao, amin'ny vadinao, amin'ny ray tampo aminao, amin'ny ray aman-dreninao, amin'ny namanao, amin'ny mpiara-mivavaka aminao, amin'ny mpampiasa anao, diovy ny fonao. Fa ianao ihany ange ny hibaby ny fahalotoan'ny fonao ry havana fa tsy ny olona e. Ianao no voakasika ao anatin'izany. Ny fitahiana anao voakasika anatin'izany. Fifandraisanao amin'Andriamanitra ao voakasika ao anatin'izany. Nahoana ianao malaika loto, malaika loto fo ry havana? Vavaka tsika amin'izao fotoana izao. Jesosy ô, misaotra anao izay tamin'izany hafatra izany. Misaotra anao izay Jesosy ary mangataka aminao hoe tahio manokana Rahalahy Jonatana nitondra an'izany teny izany. Ampianaro izay Jehovah Andriamanitra. Ampianaro izay Jehovah Andriamanitra. Ampianaro izay. Ampianaro izay Jehovah Andriamanitra fa tena mila madio am-po izay fa te hahita anao Andriamanitra. Ko mangataka Jehovah Andriamanitra amin'ity androany ity. Vangio ny tsirairay avy izay tokantrano isam-batan'olona. Dia fenoy fahadiovam-po aty anatinay. Fa mba te hahita anao izay. Tena te hahita anao izay. Androany Jehovah Andriamanitra, aoka hamakivaky tahaka an'ilay fatana mivoatsetroka tamin'ny andron'i Abrahama, dia hamakivaky any anatinay rehetra rehetra any, anatin'ny fonay, ny afon'ny Fanahinao Masina. Ny afon'ny Fanahinao Masina hitondra aty anatinay, haleloia, hanala ny lotom-po ka hitondra fahadiovam-po. Fa hampiadana anay izany, hahasambatra anay izany, tena hanafaka anay izany. Esory tsy ety anatinay ny fahalotoam-po, esory tsy ety anatinay ny fahalotoam-po. Androany Jehovah Andriamanitra, mipetraka eo am-pelatananao Jehovah Andriamanitra. Ny fonay a, mipetraka eo am-pelatananao Jehovah Andriamanitra. Mba tena hadio Andriamanitra. Mba hahazo an'izany valim-bavaka sy fahasambarana izany izay. Andriamanitra ô, mba hahazo an'izany fitahiana izany izay. Hahazo an'izany fitahiana, hahazo an'izany fahasoavana. Miainga amin'ny fahadiovan'ny fonay izany Jehovah Andriamanitra. Koa ampio ny tsirairay avy rehetra izay tonga eto androany. Mba tena hahita sy hahatsapa an'izany Jehovah Andriamanitra. Mba hiainana izany mba hahafahanay Jehovah Andriamanitra misitraka 100% ny fahasoavanao. Dia handray anao ao am-ponay dia hitoetra hiaraka aminao. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Betsaka ny tsy voalazanay teto fa za matoky fa ianao hitany tsirairay avy izay tokantrano isam-batan'olona ka izay rehetra tsy voalazako Mihoatra lavitra noho izany no nataonao amin'ny fiainanay tsirairay avy. Raha misy olona miandry anao eto, miandrandra valim-bavaka, ao anaty tsy fisiana, anaty aretina sy ny sisa, olana maro isan-karazany, Jehovah Andriamanitra ô, vangio ireo olona ireo, aza avelanao irery ireo, fa tena mila anao ireo. Devoly sy Satana afaritra ao amin'ny ranao tsy afaka hitsaingoka na dia litera iray tamin'izay nafafy teto. Afaritra ao amin'ny ranao tsy afaka hanendaka n'inon'inona teny izay napetaka tanatin'ny fony ireto olona ireto, fa hamoavy zato heny avokoa izany. Misaotra Jehovah Andriamanitra ô. Haleloia. Amen. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao ho an'ny firenena. Ndao ampandrotsika ny anabavintsika Yama hivavaka ho an'ny firenena. Tahin'ny Tompo anabavy Yama. Tahin'ny Tompo Pasteur dia tahin'ny Tompo tsika rehetra manaraka izao fandaharana vavaka fiambenana izao dia mbola hiara-hivavaka isika. Eny ry Jehovah tianay ô, misaotra anao izahay fa mbola tafavory eto indray, tanteraka teto indray ny sitraponay Tompo lala ô, dia mankasitraka anao tokoa izahay satria mbola nomena teny mamy tamin'izao anio izao, teny izay tena hoe mamelombelona ny fanahinay satria mbola mananatra anay ihany Tompo malala ô, hahatonga anay hadio fo satria te hitady anao izahay Tompo malala ô, dia ankehitriny aho Jesosy malala ô, fonàna eo anatrehanao an, Izay rehetra nataonay tsy araka ny sitraponao. Mila izany fahadiovam-po izany izahay Jesosy malala ô. Afaho amin'izany rehetra tsy ankasitrahanao ny fiainanay izahay Jesosy malala satria te hahita Anao. Ankehitriny Tompo malala ô, dia tena hoe apetraka fiainam-pelatananao ny fonay tsirairay avy. Mila ny herinao izahay Tompo malala ô ny amin'izany handresenay ny asan'ny maizina, handresenay ny fiainan'izao tontolo izao ka ahafahanay mahita Anao, ahafahanay madio, ahafahanay tena hoe hikatsaka ny tavanao tokoa. Ka ankehitriny ary Tompo malala ô, mbola hivavaka izay ho an'ny firenenay. Dia misaotra Tompo malala ô satria mahatoky sy mino izay Mangina sofina ianao mihaino izao vavaka izao Tompo malala ô. Vavaka ho anao izay Jesosy na ny firenenay vinany eo anatrehanao Tompo malala ô ny otan'izany firenena izany satria izany ny hevitra mampisaraka azy ireo aminao Tompo malala ô ka avia an'izao zavatra rehetra rehetra tsy ankasitrahanao avia an'izao asan'i satana asan'ny maizina rehetra izao amin'ny firenenay Tompo malala ô, ao Jesosy ireo eny am-ponja, ao ireo any amin'ny hopitaly Tompo malala ô, ao ry Jesosy ireo tsy manan-kanin-kohanina, ao Jesosy ireo izay tena hoe iharan'ny tsy fandriampahalemana, iharan'ny ady an-trano, iharan'ny tsy fisiana Tompo malala ô. Fa apetraka eo am-pelatananao izy ireny Tompo malala ô, vonjeo Tompo malala ô, tena hoe Ianao Tompo malala ô no azonay ianteherana, vavaka ihany no ataonay eto Tompo a, fa tena hoe Ianao mba hanatanteraka izany a, tena hoe apetraka eo am-pelatananao Tompo malala izany firenena izany, amin'ny fiainan'ny vahoaka rehetra, ao ny fianakaviana, ao ny zanakay, ao ny momba anay rehetra Tompo malala ô. Tena tsy tiana ho very izany Jesosy malala ô. Ao ireo mbola hianjadian'ny fanompoan-tsampy dia tena hoe atrehanao mandrakariva izany firenena izany Tompo malala ô. Afaho izy ireny Jesosy malala ô. Omeo ny herinao izy ireny tena hoe mba ho afa-pahotana tokoa Tompo malala ô. Dia misaotra Anao Tompo ny amin'ireo mpanomponao nitondra ny teninao androany, ireo namelabelatra dia tena hoe Ianao anie Jesosy malala ô. Hampitombo ny hosotra ao anatin'izy ireo dia misaotra koa Tompo malala ô. Ny amin'ny vavaka fanombohana dia tena hoe namelombelona izao fandaharana rehetra izao Jesosy malala ô dia tena hoe izay nanatrika tsirairay avy tsisy na dia iray ary Jesosy malala ô izany teny nafafina teto izany tena hoe hipaka aty anatinay tsirairay avy dia misaotra Tompo malala ô Satria ny voninahitra dia asandratra ho anao mandrakizay mandrakizay. Mankasitraka Tompo a, misaotra Jesosy malala o Ray tsara ankehitriny amin'izao fotoana izao dia nanjelinao mafy anie hitovy manodidina anay tsirairay avy. Aoka Jesosy raha mbola manohy ny fiainana andavanandro satria elanelan'ny lera izao Jesosy a, dia Ianao anie mpitantana ny dian'izy ireny hanatontosany adidina azy tsirairay avy. Dia misaotra Tompo malala o, voninahitra ho anao mandrakizay mandrakizay. Aleloia. Amen. Aleloia, misaotra betsaka ranabavy Yam tsika tao anatin'izay a, vavaka ho an'ny firenena izay, dia tahian'Andriamanitra ranabavy Yam a, mamy izany vavaka izany a, misaotra anareo telo mianadahy nandray anjara teto a, ranabavy Nathalie a, vavaka fanombohana, rahalahy Tojo a, vavaka firenena, toriteny a, ranabavy Yam a, vavaka firenena, dia samia tahian'Andriamanitra ary tsika, misaotra anareo koa nahatrany hatramin'ny farany, raha mbola tsy tonga eny amin'ny rahona Jesosy, rahampitso alina aloha tsy misy intsony ny fandaharana. Fa amin'ny lahady indray tsika misy satria zoma, lahady hatramin'ny zoma misy ny fandaharana vavaka fiambenana fa rahampitso alina ohatr'izao mba maka aina kely daholo tsika rehetra satria rahampitso tontolo andro tsika dia hitandrina ny andro sabata ary miarahaba anao sahady koa efa tafiditra ao anatin'izany tsika ka rahampitso amin'ny 9 maraina dia efa hihaona amintsika eto rahalahintsika Jonathan hitondra antsika anatin'ny commencement an-kira miaraka amin'ny rahalahy Tojo amin'ny famintinana ny toriteny nandritra ny herinandro rahampitso maraina amin'ny 9 izay dia manomboka amin'ny 1 ora sasany kosa dia hiaraka amintsika eto mampionona hitondra antsika anatin'ny Sabata, fiankofana sy fiderana ao anaty fotoam-bavaka, dia ho avy eto koa hitondra antsika ny Tenin'Andriamanitra. Mahafinaritra be ny fotoanantsika rahampitso an! Manasa anao sahady. Raha mbola tsy nitandrina an'izany andro Sabata izany ianao an, dia izao, araka ny toriteny, araka ny anaran'ny fandaharantsika, andramo an, ka izahao an, dia ho hitanao rahampitso. Hitanao aorianan'izay, ho hitanao mandritra ny herinandro hoe tsara sa ratsy, nahoana ny vokatry ny herinandronao taorian'ny nitandremanao an'izany andro Sabata izany an. fitsaharana, fahafinaretana, fifaliana, ho anay manokana dia efa tsindrin-daona mihitsy aho hiandrandra hiandry an'izany indray an! Koa dia samy hitahian'Andriamanitra isika tsirairay avy. Rahampitso ary tsika mihaona dia amin'ny lahady indray tsika mihaona ato anatin'izao fandaharantsika vavaka fiambenana izao. Dia samy hitahian'Andriamanitra. www.andramokaizao.com ahafahanao mihaino ny onjam-peo Akiradio an! Misy toriteny isaky ny adiny telo, amin'ny iray, amin'ny efatra, amin'ny fito, amin'ny folo maraina. Dia rehefa sabata moa dia ny androany ihany no henonao satria tsy tsika eto daholo rahampitso. Fa amin'ny lahady izany an, amin'ny folo maraina dia miverina mandeha ao izao fandaharana izao ary amin'ny iray atoandro kosa dia mandeha ao indray ny fotoam-bavakantsika rahampitso. Samy tahian'Andriamanitra, mahereza daholo. Misaotra anao nahatrona hatramin'ny farany. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen.